Tafiditra ao anatin'ny mihetsika fanadiovana ny tahirim-bola mpanjakana ny fampiatoana ny tompona andraikitra ny tahirim-bola mpanjakana sady ihany koa nampiatoana ny famoaham-bola ao amin'ny tahirim-bola mpanjakana izay voarakitra ao anatin'ny filakevitry ny ministra rano nambaran'ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola nambarany fa be ny fitarainana voaray mikasika ty departemanta ity fanampanazavana miaraka amin'ny Jemima Radaniel sy Tsiry Rakotoarso. Araka ny fahitantsika fanapa-kevitry ny conseil des ministres fanampiato aloha ny fandoavam-bola eo anivon'ny tahirim-bola mpanjakana mandra-panendry andray talen jeneraly vaovao izay fampiatony izay a dia tsy dia tena hoe aharitra ela satria ny talen jeneraly ny tahirim-bola mpanjakana akory dia tsy hoe mbolaola hoe vao hotendrena fa andro fitsifitsy ny isaina dia efa ho avy izay fanendrena ny talen jeneraly ny tahirim-bola mpanjakana. C'était la mission impact des analyses la gestion de trésorerie dans le temps foutu n'y a pas de tic et les arbres de tout moi le mal de la loi tic à la grande fête fils sous si au chat des mains de tournia il s'est fait un paquet de sel marie n'a mon ni n'a tout n'a tout d'aller faire un paquet de fa des roches en fit à l'anna il s'est fait l'oreille n'a pas tiré un fort work sans n'a pas le bébé tout d'un de samy taraina daholy amin'ny kolokolo misy eo anivon'ny tahirim-bola mpanjakana dia nahazo teny manokana moa izany za hoe madame le ministra efa tena tsy azo ekena tsoa ny kolokolo eo anivon'ny tahirim-bola mpanjakana fa sady mitaraina ny vahoakany mitaraina ny mpitondra fa diovy a izao zava-misy aho amin'ny tahirim-bola mpanjakana izao ka tafiditra ao anatin'ny hetsika fanadiovana ny tahirim-bola mpanjakana izany izao zava-misy amin'izao tontolo izao a sady nampiatoana ilay talen jeneraly teo aloha no andraisantsika depara vaovao izany hoe manomisa plakely izany tsika amin'izao amin'izao heranaovao amin'ny fampiasam-bola mpanjakana dia velona ihany zay fampiasam-bola mpanjakana izay a tsy aritra ela ory la izy a donc tsy dia tena tokony izy hoe impact be ny